Ho an'ny eto Antananarivo renivohitra dia misy ireo toerana natokana andraisana ireo tsaboina noho ny fiakaran'ny rano sy ho mety ho fiotsahan'ny tany amin'izao fotoana izao. Toy izao manaraka izao ny fandaminana amin'izany, andeha ho arahantsika Jimmy Maradaniel sy Mamy Rasamoly. Eto amin'ny gimnazy Koveracorondrano no mandray ireo tsaboina atao amin'ny boribory tany fahatelo. Fokotany misa dimy atao anatin'ny boribory tany fahatelo dia ny fokotany Tsaramasay, Akorondrano Antsinanana, Nandraharo, Akorondrano Andrefana sy Akorondrano Andranomahery no raisina atao an-toerana. Mahery ny arivo ireo tokantrano tafiditra atao amin'ity site eto amin'ny boribory tany fahatelo ity, saingy mbola betsaka ireo tsy mbola tafiditra noho ny fahafenoana. Ireo zaza mamba hivavy no tena betsaka atao anatin'ny trano no fandraisana ireo tsaboina ireo. Mitaraina ireo olona noho ny fiakaran-drano. Matetiky mihitsy ary tamin'ny fahatairy moa tamin'ny montasobe mady nakaty zay nlaky tetiny maraparainy ny ano zay nyfandehany ao. Toeram-ponenana aloha zay ivaivatoerana ihany fa raha hoe ny zanako a zanako fara sisa miaraka amin'ny boady ao an-trano. Ho an'ny eto amin'ny fokontany Akorondrano Andranomahery dia mbola miakatra hatrany rano na dia efa mitsahatra aza ny orana. Ny situation moa izany hatrany misy ny oram-baratra zay ny ainga famaly iny. Ny situation misy etehan'ny fokontany Akorondrano Andranomahery moa izany raha zavatra tsikorihana dia tena hoe tena ao anaty rano tanteraka ny faritra iva rehetra ary tena hoe milomano ao anaty rano satria voalohany indrindra raha nahazo antso ny tenako ny afako maly a tamin'ny sivora sasany hoe président fa misy trano dibo-drano raha misy trano dibo-drano a dia tsy maintsy mijery koa aloha ny tena manaporoho alohan'ny dia karaha mitatitra amin'ireo ara-panjakana rehetra efa nidina tokoa ny tenako a atairana sy agagana ny nahitako fa mihoatra ny canal Andriantany mihoatra tamin'ny fefiloha zany hatramin'izay aloha hatramina lehibe amin'ny tena tety a zay vao nisy fefiloha hoe mihoatrany fefiloha zany ny ranon'ny canal Andriantany. Raha oram-baratra tsotsa naloza voajanahary mbola tsy tetena hoe betsaka ny olona miakatra tsaboina tety zany fa noho n'le foaran'ny canal Andriantany a zay mivarina anakany ny Akandrefana mahazo ny tanàna iray manontolo a tsy voafehy koa dia feny daholo na ny tanimbary a na le basin tampon zay misy ety Akorondrano Andranomahery betsaka hoy a satria raha ndresansy mahazo na iandroany fotsiny a nefa 460 tafo fa ny family io zany a mbola eo an-dalam-panaovana izy ray atreto aloha zany ny vaaolana zay avany fifampiresako tamin'ny teknisianna ny apipa dia va manao ezaka be ry zareo satria le fivariana ny rano ety Akorondrano Andranomahery any amin'ny canal C3 eto aloha zany tsorokoana le izy efa ela satria raha ny tena nidina ifotony teny a zay varinan'la rano iny dia misy pongedabe ndray aho aiza moa zany a tsy hivarina mandeha mihitsy ny rano raha mbola hoe anina fa nandray vaaolana zany ny apipa namaky aloha namaky lalana hivarinany rano a vonjamaika satria fa hita tena miakatra la rano. Akoatra ny teo dia mandray ireo tsaboina atao anatin'ny boribory tany fahatelo ihany koa ny gimnazy Besarety. Ao amin'ny gimnazy Mahamasina kosa no mandray ireo tsaboina ao anatin'ny boribory tany fahaefatra. Ho an'ny boribory tany faharoa kosa dia nety amin'ny jardin Andoalo Antsahatsiroa Amboipotsy. Izy ireo no mitoby raha toa ka etsy amin'ny digue Ambodimitsy ary ny site Floreal Akazomanga sy Andraharo no mandray ireo tsaboina etsy amin'ny boribory tany fahaenina sy voalohany. Atreto raha ny antotanisa navoakany teo anivon'ny BNGRC ny maraina teo dia niisa folo ireo olana amin'ny ainy. 30 sy 2 arivo sy iray alina kosa ireo tsaboina. 8 sy 7 arivo ireo olona nafindra toerana eny amin'ireo toerana fandraisana izany.
raika ambin'ny folo sy efajato sy roa arivo ny isan'ny trano tondra-drano ary roa ny trano simba.